Subito. Plus grande, plus performante et prête pour l'action. Fiat 500X, le nouveau crossover. Fali mitsika ny tokantrano indray amin'ny tiano ity. Manasanao anaraka ny fandaharana kolotsara hatramin'ny farany. Avy hatrany dia hojerentsika ato anatin'ny portrait ny momoan'ny vahintsika indray ho amin'ny anio inona ny zavatra ataony inona indray ny famoronana vaovao hojerentsika amin'ity herinandro vaovao ity. Tsy ampiandrelanareo intsony fa andeha hoarahana avy hatrany ny portrait araoary. Izahay mpiasa tanana malagasy. Manao chauffeau à bois zany hoe famanana rano izy raha miteny malagasy anomboka tany amin'ny tadabe ny tadako tany ry zareo zany no nanao an'io voalohany zany hoe io ny chauffeau ny existe voalohany teto Madagasikara amin'ny mahaboana azy teo le nyresako teo a dia mandeha izy na amin'ny charbon de bois na kitay a na déchet végétaux toa mafana izay moa no anaran'izy ity ary toa mafana tokoa nefa le anaran'le dadabe anay de toma de nefa n'le zavatra ataonay mafana de tao anatin'izay nanaovanay an'izy hoe tomafana araka ny voalaza teo moa dia ity no famanana rano voalohany teto amintsika distributeur an'io chauffeau io teto Madagasikara tamin'izany a de ny kankaeria raha tsirahonana de ny bonet zany hoe teto Madagasikara ray manontolo zany de nisy an'io amin'izao fotoana izao moa zany a nitimby asany dadabe anay le izy tamin'ny androny a de nitimby asanyry dadanay a de anay indray ngambany amin'izao a fa sady hoe fierté anay koa le izy zany de tazominay a sady ny tena zava-dehibe indrindra ny hoe vita tsika malagasy sa le izy a de na ny mpiara-miasa na ny fitaovana rehetrarehetra ampiasainy a ampiasainay ao anatin'la izy a de zavatra vita malagasy daholy fa aiza manao ny ampita moa no fanamboarana azy ity ary mbola notoizana foana mandraka kehitriny indrindra amin'izao toe-piainana ianasika izao izay ny atin'ireo lancenay an'izy satria tamin'izany zany a tamin'ny nanaovana an'le chauffeau mbola nafinaritra ny fiainana teto Gasikara mbola tsy de sahirana ny olona de tonga moa ny chauffeau elektrika de maty satria na ny vidiny ny jiro a sy ny rano ny jirama zany a mbola mora teto Madagasikara de tsy problema ny mponina mihitsy ny mandoha an'le izy fa kosa amin'izao fotoana izao ny ireo lancenay le izy moa efa tazomina foana fa ireo lancenay le izy amin'izao a natin'ireo lancenay an'le izy de amin'izao zany kohana energie ny jirama eto amintsika efa lafo be tsy takatry ny mponina de nefany a 80% ny malagasy amin'izao fotoana izao a mbola charbon de bois foana ny ampiasainy de zay ny antony nampatonga anay ndreo lance an'le izy a sady opportunité ho an'le vahoaka malagasy le izy a hoe sady manjefa ny vita gasy izy a miaina amina ataoko hoe mialatsiana ami'ny teny frantsay fa miaina ao anaty confort satria ao anatiny anisan'ny confort ngamba ny ataoko hoe rano mafana na dia efa ela zany nisy ny ty famanana rano vita malagasy ity ny endriny tsy niova firy akory fa ny fitaovana ampiasaina kosa no miova manaraka ny vanim-potoana sy ny teknôlôjia amin'izao zany efa misy matiro be dia be afaka ampiasaina dia nararotinay tamin'izay koa ley izy hoe sady ireo lancena ley izy ny atao manaraka norme dia efa produit be dia be zany ny ampiasainay produit fotsiny resahako a ankoatra amin'ny matériau fa matériau efa niova
ny fanipoziny izany mitovitovy ihany fa efa niova daholo izany, izany hoe efa manaraka ny toetrandro amin'izao fotoana izany ny ilay zavatra ataonay. Asa tanana avokoa no mbany eto fanamboarana azy voalohany hatramin'ny farany. Ny tena tanjona moa izany amin'ilay zavatra ataonay aloha hatreto dia hoe itsika malagasy a, tsika eto Madagasikara aloha ny aina n'ilay zavatra vokarintsika izay vao mety hoe aparitantsika ny ivelany, fa izay izany tena tanjonay hoe ny tokantrano tsirairay eto Madagasikara afaka mampiasa an'izy io. Tsy vitany hoe famoronana fotsiny ihany izany arak'izay fa famoronana ihany koa mba entina ampandrosoana ny isam-batan'olona, ny isa-tokantrano, ny firenena. Ho arantsika izao manaraka izao kosa indray ny arak'asa ampahany ihany amin'ny asa fanaovana famanana rano iray no jerentsika. Mbola olana mitoatra foana mantsy mandraka kehitriny eo amin'izay sehatry ny famoronana izay ny resaka fandikana mitovy, ary mbola miady amin'izay foana ireo mpanao taozavatra, ireo mpanao asa tanana, ireo mpanao zavakanto malagasy. Raha zavatra iray monja mantsy no miova kely ao anatin'izay zavatra ny foronina izay dia efa tsy hanao sony izay ny dikany izay ilay olana. Dia ho arantsika ary ny arak'asa entina anehoana ireo fitaovana ampiasaina sy ny fomba fiasa amin'ny kapeny, ary avetrany. Amore. Subito. Plus grande, plus performante et prête pour l'action. Fiat 500X, le nouveau crossover. Izany hoe izay moa izany tsy tonga dia manana disponible fa tsy maintsy surcommande a, dia une semaine eo izany ny anaovanay ny anankiray. Eo amin'ny herinandro eo ny fahavitan'ny famanana rano iray, 30 taona ny faharetany, ary mbola azo ambarina soma tsara nefa. Ary mety ihany koa izy ity na amin'ny toerana tsy misy jiro aza dia efa mandeha foana. Dia mbola ho resadresana ny toin'izay ato anatin'ny tafakanto. Yeah.
Eny ara tena tafaka antoka sika amin'izao fotoana izao ity ilay chauffeur ilay famanana rano a hitantsika eto izao izany rehefa ohatra tena mitsangana raha ohatra ka hoe mitsangana eto izany dia ohatra izao ny lavany misy ohatra ny ahoana moa ny lavany ity izany sitraka Ohatra ny lavany ao angamba ny tiako teneno hoe refiny mihitsy ny tiako lazaina Eo amin'ny mety fa eo izy mety fa dia mbola misy ngeza noho ity ihany koa raha tsy diso a misy ngeza noho izy fa ohatra hoe izany hoe surcommande tiny disponible ty amintsika ty izany usage domestique raha usage professionnel la izy dia mbola misy an'izay lehibe izay ihany koa e mazaka rano firy litatra ty ny amin'ity chauffeur ty izany tsika tsy miresaka volume fa capacité izany hoe 60 litres ny volume any fa ny capacité limitée satria tant que mbola misy afo mirehitra ao anatin'ny foyer any a dia afaka produire izy na 2000 litres d'eau chaude ny tadiavinao a tsakitsanona eny ary ndao amin'izay ry resadresaka ny fomba fampiasantsika satria efa hetitra any izy ity a dia manahoana atsofokato ny afo aloha ny charbon ny arina azakazavaaryrakitra ato izany ny foyerny izany hoe ati ny alefa ny afo kitay a na charbon de bois na déchets végétaux fampirehetana azy tsotra be ohatra mampirehetra kitay ohatra mampirehetra fatapera rehetrarehetra ireny alefantsika ny kitay menaka dia vao une fois mirehetra ny kitay menaka dia alefa ny charbon na déchets végétaux a na kitay dia akatotsika ilay izy misy karakara ihany izany ao misy karakara akatotsika ny foyer a dia sokafantsika ny cendrier sady aspirateur d'air izany hoe ao anatin'ny tranonao izany izy ity moa izany afaka petraka na eny an-davarangana na any an-dalatsara na eny an-tokotany a na any amin'ny douche na any an-dakozia izy ametrahanao azy na ao amin'ny salon ary dikan'izay izany tsisy a tsisy setroka ao an-trano a tsisy fofona ao an-trano fa aspirenty aspirateur ity a dia tsisy loto hiparitaka ao an-trano satria ny laverina rehetrarehetra milatsaka ao anatiny ity izany hoe ty ambovibla koa nefany a nyrohatra ka feno ilay izy esorotsika ilay izy a dia ti zavatra ity no tsika anarinan'ilay izy a eny amin'ny anaretsika anazy raha ohatra kosa nefa ka hoe efa tapitra avinandro daholo ny olona ka hovonoantsika ilay izy dia sokafatsika fotsiny indray ilay foyer a dia akarotsika ny cendrier dia izay dia mato azy ilay afo dia ny sistemn'izy ity a dia mitovy amin'ny sistemny chauffeur rehetrarehetra ihany izany hoe entrée d'eau froide a dia sortie d'eau chaude mitovy amin'ny chauffeur rehetrarehetra ihany dia soit zany avato ny entrée anao eto ny sortie soit avato dia ny ankoatran'izay a bouchonnena amin'ny bouchon izany hoe reto bouchon reto koa nefany a entretien isaky ny 6 mois zany atao entretien ohatra ny chauffeur rehetrarehetra ihany a atao vidange izy ireo ny bouchon de vidange amin'izay fotoana izay mahasamihafa anazy fotsiny zany amin'ny maha chauffeur aboahana azy dia izy tsy maintsy mila sortiana cheminée mivoaka ny velan'ny trano izany hoe ilay izy tsy voatery hoe cheminée managana cheminée mihitsy ianao fa afaka tonga dia raccordinao eto fotsiny mivoaka ny velan'ny trano satria ny cheminée koa aspirateur anarivotra dia izay mombamomba lasy ty ny installation zany mitovy amin'ny installation ana chauffeur rehetrarehetra ny mitovy amin'ny installation rehetrarehetra satria rehefa plombier dia tokony mahafantatra an'ilay installation satria entrée a sy sortie dia ho noa tsy mamay ve izy ity raha ohatra hoe voakasika antiako tenena tsy mandoro izy izany a mafana ilay izy a fa tsy mandoro zany hoe tsy misy risque mihitsy izany tsisy risque d'accident zany ilay izy fa mafana ty cuve ity izany mafana rehefa mafana ilay rano ao anatiny izay koa ny tena important indrindra satria ny temps de chauffeny a 10-15 minutes izany hoe ao arina ny ampirehetanao an'ilay afo a dia mbola mitana fanana 10-15 minutes izy a dia efa mafana dia afaka mandro ianao raha ohatra moa ka tsisy andro tsony nefa mbola misy olona ny izy zany tsy dia tena hoe conservena hoe la etude nataonay zany tsy dia tena hoe hitazona hoe adonfiko la
afo fa nefa na izany ratsy izany ary mitazona eo amin'ny adiny telo adiny efatra izy rehefa mafana resaka an'izay ihany olona mandro izay ihany raha ohatra hoe ity izao dia mahavita olona firy eo izao ilay izy ny arina ihany koa manahoana ny ampiasaina izay mandany afo mandany kitaina mandany arina eo amin'ny firy eo ilay izy raha ohatra hoe olona firy zany hoe izy io zany a araka ny etude nataonay sy ny experience efa hitanay a dia ty chauffeur aloha zany voalohany indrindra ny mazaka douche anankiroa le douche anankiroa resahako zany a olona anankiroa miara-mandro amin'ny douche samy hafa zany hoe ohatra hoe ny ray eo amin'ny premier étage dia ndray eo amin'ny deuxième étage dia chauffeur anankiray ihany miara-mandro en même temps zany tokoteneniny zany hoe afaka miaraka mandro ry zareo a hatrany an-dakozia afaka mandeha any an-dakozia izy a sy ny rehetrarehetra misy mahazo raha mafana daholy resaka ianao teo hoe quantité ana énergie ao anatin'le izy ataoko ngambany en moyenne satria ny chauffeur ampiasainay zany tifona dia en moyenne zany zay 5-6 personnes par jour olo dehibe a mandro maraina ariva dia ny énergie laninayanao azy zany raha charbon de bois minim maximum zany eo amin'ny 500 ariary par jour eo dia amin'izao fotoana zao moazay olona dimy zay zany hoe eo amin'ny ataoko hoe ray gony par mois zany le izy ny gony eto amintsika zany zao a 15,000 ariary eo la charbon de bois ny resahana nefany a le resahako teo izy tsy voatery hoe charbon de bois fa misy hoe déchet végétaux dia fanaonay zany amin'izao a maka an'le kitakely ireny le any amin'ny siori zany misy an'le tapatapakazo ireny dia ireny ny vidina eo amin'ny 20,000 francs par mois eo zany laninay quantité d'énergie a par jour nefa n'izay mandro agogo ie marino moa zany vita malagasy somatsary tsy famanana lany hitatsika eto tsy hahitatsika daholo ihany koa ny tombony izay fa voalaza izay rehetrarehetra izay a ny mahita andreto koa ako ny vina manaraka ary ny vinanasa manaraka azalasao indray momba an'izay satria ohatra mifandraindraiky amin'izay any lay zay mihitsy ianao satria maromaro ihany ny olona lefa resaka hoe ahoana moa zany resaka tontolo iainana satria zareo ny olona zany mieritreritra hoe tsika amin'izao vaninandro zao efa tokony tsy zany tsony ny ampiasaina zany tsy tokony hoe charbon de bois tsony satria hoe manimba tontolo iainana dia proposition anay anankiray zany hoe projet anay anankiray koa zay atoato dia misy an'reto charbon reto zany hoe briquette de charbon le izy dia atoato zany reo briquette reo ho lancenay sady recyclage zany le izy a no tsy manimba tontolo iainana koa dia ho lancena reto charbon reto atoato a zany hoe amin'ny manaraka ho resahantsika le izy fa atao amin'ny chauffeur moa tsika amin'izao fa projet anankiray ho ataon'ny tomafana koa le izy atoato mazava ho azy rehefa miresaka an'izay fihinanasa manaraka izay dia fitsitsiana mitovy amin'ity famanana rano ity fitsitsiana ihany koa ny tena tanjona ao anatin'ity fihinanasa manaraka ity fa dia mirary sosahady a dia misaotra anareo ihany koa ny vahinta anatin'ny fandarana mpafantatra amin'n'ity zavatra vita malagasy ity manaraka indray eny ary misaotra anareo a misaotra ny kolo tv dia misaotra mihitsy soa fa zay fotsiny zany mba afatra tiako ampitaina hoe ory malagasy a manjy fa vita malagasy satria zay ny mampandroso antsika voalohany indrindra tsika tsy androso mihitsy raha tsy manjefa vita gasy tsika dia mba samy ezaka daholo ny orinasa tsirairay rehetrarehetra eny tokantrano eny a mba hamokatra satria tsika mila mamokatra zay tsika vao afaka mandroso sotra indrindra toko misokatra ny varavarany fandarana kolotsara ho anareo mpanakanto ho anareo mpanao asa tanana miafaka ho anareo mpamorona ihany koa amin'izay sehatra izay ihany aza misalasala manantona anay na ihany koa miantso ny laharana 034 07 888 26 ny fiato no mpanohana ny fandaharantsika ary manohana ihany koa eo amin'izay sehatry ny zavakanto izay na ny mpitandrika any aza isaorana manokana ny fiaty isaorana ihany koa nareo rehetra izay nanaraka ny fandaharana mpanaraka ny fandaharana kolotsara mpakafi ny fandaharana afakasitrana no atolotra ho anareo amin'ny anyanito izao indray fotoanantsika manaraka azany hoe ny sabotsy amin'ny enoraariva ny famerenana ny fandaharana izay narahantsika tamin'ity androany ity kosa dia ny latsinainy amin'ny iray ora sy fahateliny ary ny lakamisy amin'ny telo ora sasany mazava ho azy eto amin'ny kolo tv hatrany dia aza misaraka amin'ny kolo tv mihitsy ary samy tsara toko lasy toko vavy
Et prête pour l'action. Fiat 500X, le nouveau crossover